Zain makasikia nini fa familia bilaron kifta na rana adivta makasikia ni arena vuzanar malagasu nuntaran karakara ni grand cercle du CEDS tetsiam ni hotel Colbert antanarena tamti andronroani iti vftonezana fanan kondo eo amin'ny firsona Madagasikara ho anatin'ny fitrandrahana ny arena kibonitany Fitrandrahana ny arena voajanahary vonona ve I Madagasikara izay ny lohahevitra novoabasana tamin'ny famelabelaran-kevitra narahina ady hevitra atao amin'ny Colbert antaninarenina izay nikarakarain'ny grand cercle du CEDS andranonarena nandritra ny fanankalozan-kevitra dia nisongadina ny famerenana ny lalàna manodidina izany fitrandrahana ny arena voajanahary eto amintsika izany amin'nytahaky fanamboarana amin'ny fiarovana izany arem-pirenena izany ny lalàna malagasy raha nambaran'andriamatoa Endriamanga Rakotoarsoa apahy lalàna izay namelabelatra ny Even tamin'ny tezika ity. Zavatra ho lazaina angamba ny ato anatin'ity famelabelaran-kevitra izay nikarakarain'ny CEDS ity dia mahakasika ny firafitr'ireo lalàna sy ny didimananjery eto amin'ny tanson'ny fanjakana malagasy eo amin'ny setrin'ny fandaharana amin'ny ankapobeny sy eo amin'ny fitantanana an'ireo arena kibony tany ireo. Mazava ho azy fa ny fanontanianam-pireraka dia ny hoe mety ve ireo lalànandreo. Ny lalàna mazava ho azy dia natao foana hanatsarana ny fitantanana fa na zany ary zany betsaka ihany ireo lesoka izay tsikarita tamin'ny mahakasika ny izay experiensy efa hitan'ny firenena zany nandritran'izay ataontsika hoe 20 taona lasa izay fa mila fanamboarana zany ireo lalàna maro samihafa ireo ary mila atao ny fanahatsahana amin'ny fiarovana indrindraindrindra ny arem-pirenena satria ny tanjona dia ny hoe mba hidiokany vokatr'izany fitrandrahana ny arem-pirenena izany ny malagasy tsirairay avy ary ianao koa rehefa mitrandraka zany dia tsy maintsy mifandraraha amin'ireo mpamatsy vola vahiny na mpiara-miombonantoka vahiny izay tsy maintsy asiana koa zany fiapetra maro samihafa mba hoetitsika hifandrarahana mba azahontsika tombontsoa indrindra indrindra amin'ny fiara-miasa amin'ireo vahiny ireo fa tsy hoe hotela fadrakotra ny arem-pirenena ka ny vahiny no ifaly amin'izay tombontsoa mety ho azy amin'izany fa ny vahoaka malagasy dia angatakatina zay zany amin'ny ankapobeny ny fandraisana anjarako amin'ity afikasa androany ity. Anisan'ny mbola manao sarotra nefa ny fanamboarana ny lalàna satria mitaky ny tondro zotra alava izany anisany anatrika ity famelabelaran-kevitra ity ihany koa ireo masovahiny samihafa sy ny tompona andraikitra isanjokazy ny eto amin'ny firenena.